Gas Titan Taragas. Rangory, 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 fototry ny afo. Nosoratan'i Aloka Miserana. Ireto avy ireo mamelona ny tantara, Onimihaja Nirina, Anjary Liva, Niravo, miaraka amin'i Sinens, Rakoto ary Faly. Nandray feo, Tovo Razanamamonjy. Nanatontosa, Bruno Rakotomalala. Gasy tia tany Taragasy. Valana ze mafy e! Mivoaha hoa ze tena degany eto an-tanàna eto lerony e! Mivoaha zay fa no tokony hampifanarahana azy amin'ny lalàna zany e! Olona tsisy dikany aby ny eto amin'ity tanàna isany ity zany e! Olona tsy misy apoaka daholo ny eto! De aza mandeha mifanirikiry am-paosiko zay! Fa nga zay raha ohatran'ny hoe manitra sy mavomavo ohatran'izao de tsindritsindrian'lah a! Ary rehefa tsy misy sahy mivoaka dia tena dikena zay a! Zay a! Tena mampitandrina fa raha vao tsy misy mivoaka ny ady amiko eto a! Mivaky mafy a! Maika telo a! Iza! Roa! Telo! Eh eh! Aoka marina e! Tena aoka! Aza miteny ratsy izany fa ny tany misy faty a! Tena aoka mihitsy a! Andao aloha mody fa efa alina be koa ny andro e! Manjary manakorontana fiarahamonina fotsiny. Andao azafady e! Hay lahy zany no tena mafy be eto amin'ny tanana a! Aa tsy hiady aminao anie ny vaky fa hiteny fotsiny hoe mandehana vonjeo ny tokantranonao e! Mandehana. Tsy raharahako rangahy zany e! Oay! Tairoko ty oa raha mafy elah! Tairo e! Tairo e! Ô zandry a! Tsy misy miady aminao zany eto fa andao fotsiny ianao mody a fa aza manakotaba ny mpiandro alina be ty oa! Tena miala tsiny a! Sao dia veran'ny fa mamo aza ny bandy a! Eny e tsy mamo a! Ko fantariko amin'ny lalana zao bandy zao fa tandremo e! Ary na mbola folona milaza mbola tsy tena akapokapoka mihitsy. Ah, Mampitandrina zay a! Eh, hita fa mamo ianao e, mamo ianao. Tsy mamo zany a! Tsy mamo zany zao Zao e, zao ary e, ka na mamo ianao na tsy mamo dia mandehana matory fa aza manakorontana torimaso ny olona eto kosa e! Za rangahy aza mba ianarana tsindritsindrina eto an-tanàna eto a! Tena mbôkôzy zany e! Humm tsy misy manindritsindry anareo zany koa tsy eto. Tsy hoe ialahy mba manamanana kely dia hiseho milay eto. Tena apoaka hoa! Aoka hoa! Tena mandreraka le mifandahatra amin'ny olona mamo ka. Raha olona tsy misy dikany a, tsisy dikany ialahy. Humm. Ialahy zaza matam-vovoa zany no mitovy. Azafady kosa e! Tena ampitovizinao amin'ny alika izany aho an! Eko, mitoviko! Tena mandefitra aminao aho. Fa raha ny hatezerako tena potehiko ianao. Na marina moa e! Ary aleo handeha fa tsy mandreraka be ianao. Ary ahoana indray ireny nataonao aly ireny Ravaratra? Inona anefa moa izany ny idiran'i Kiala Francia amin'izany e? Inona? Mbola ho fatin'ny olona amin'io be taim-bava io ianao fa ataovy tsara ange e! Ny olona eto aza miforitra amiko daholo ka iza no hahasahy hanohatra eo a? Zao lehilahy zao tonga dia mahavita mandrava sehatra fa tandremo! Eny ho'a e! Hum, telo ny vola ho an'i Kiala Francia dia ndana mianatra fa aza be resaka eo rangaha! Ary kay izy rehefa tsy mamo dia tena olon-kendry a! Eh eh, mandehana mandeha amin'izay ndana mandeha fa tsy. Ah ka za ndray ve no omenao vola fa tsy ny zanakao na ny vadinao e! Sa mitady hamono afo tamin'ilay nila ady tamin'i dadanay alina? Aleoko rangaha ampirimiko ny volako rehefa ohatran'ny tsy tia vola kala Francia. Hum, eto any mihitsy fa tsy ilaiko e! Fa mba tena efa tsy rariny koa ireny nataon'ny vadinareo ireny ka! Tena mahalitra mihitsy an! Ka aza valiana fotsiny izy rehefa mamo dia izay e! Zany ve dia sarotra ry dadan'i Francia a! Ka manafintohina ka! Tena marina e! Ka na manafintohana aza, efa zay mihitsy ny toetrany dia zay! Inona ary ny azo atao eo? Na izay vady aman-janany koa aza anie mba mijaly e! Hum! Ianareo ary moa toa tsy taitra mihitsy ko! Marina e! Hum! Ka efa mahazatra re ry dadan'i Francia a! Na izany aza e! Sady izy anie rehefa tsy mamo dia tena hendry e! Lazainy fa tsy misy tadidiny hono ny zavatra nataony tamin'izy mamo. Hum hum, fa na izany aza, mba teniteneno ihany fa raha sendra ny olona tsy mahalefitra anie ireny tena asa fotsiny izay azon'ilay rangahy iny e! Mba marina anie izany e! Tenenina izy androany an, dia rahampitso indray izy mamerina. Hum, tena tataka ny vavako ka. Ary hono hoa, lasa aiza moa izy izay ka? Tena tsy haiko izay nalehany fa efa tamin'ny maraina aza izy izao no lasa niala nandeha nivoaka amiko. Ah! Hay ve misy olona ato e? Ein! Dia ahoana, salama ve ry ingahy? Salama tsara ka, ianao manahoana e? Izao hitanao salama tsara izao ko, inona vaovao sy maresaka? Hum, ireny zavatra nataonareo alina ireny izao no tena maresaka eto an-tanàna eto e! Zavatra nataoko? Inona moa izany ry hafa tsy azoko an? O rangahy ty a! Enao niantso sy nila ady taminy teto an-tanàna ka! Sao mba tokony hiova famindra amin'izay rangahy ianao fa efa tena mankaleo anie le fihantsiana ady isan'andro ataonao e! Tena marina e! Ka ny ahy nge rangahy ty rediredy mamo e! Tsy nisy tadidiko akory aza izay zavatra noteneniko tamin'izany ka! Hum! Hum! Fa na izany kosa aza e! Aa! Ilaozako aloha nareo ka! Mazotoa fa ny ahy mba tsetratsetra tsy aritra fotsiny e! Ee! Eny ary e! Ao fa dia omen-dalana ianao ary averiko ihany hoe rediredy mamy ny harena. Aza atao mahagaga re e! Gasy Titan Taragasy. Fa ahoana ianao no matory atoandro ry Ngilo a! Tokony efa hiditra hiasa ange ianao amin'ny iray sasany e! Ka efa hoe tsy nahita tory aho aho tamin'ny alina tamin'ity hira varatra mihogahoga eran'ny tanàna ity. Tena mahakamo ange izany e! Eny e! Saingy efa ho lava dia tsy atao mahataitra intsony re e! Tena mikorontandava eto anaovany azy e! Tsy haiko hoe mba karazan'olona n'inona ary izy io fa dia tena manafintohina ange ny ataony e! Izy io ange rehefa tsy mamo fa na arahabainao aza dia mila tsy hiteny e! Nefa rehefa mamo dia tena manaka-danitra ny vavany. Ny fihantsiana ady sy ny teny ratsy amin'izany manginy fotsiny. Eny e, hitako mihitsy ka. Tsy mamo izy tamin'ilay tafiaraka tamintsika handeha hamonjy fahoriana tery andafy andrefana iny ko. Ee, tadidiko iny. Dia jereo tamin'iny fa ohatran'ny hoe tena olo-masina be izany ny toetrany. Miseho mahalala fomba, manaja olona, mahay mandahadahatra resaka sy ny sisa e. Ka eo mihitsy ange no tsy azoko e. Hoe maninona no mivoatra gaigy izy rehefa mamo? Sa ilay zava-mahadomelina mihitsy no manosika azy hanao an'izany? Ka maninona ary za mamo indraindray nefa tsy mba manao ohatr'ireny kosa aloha e. Aa, dia tsy haiko indray aloha ka. Aza variana ianao fa sao dia tara fidirana any am-piasana anareo any fa efa latsaka kely ange izao ny amin'ny iray sy sasany e! Hum, efa vita homana io ka. Ary ny omby aloha ve efa misy vilona e? Hay ve e! Ee, misy vilona ho an'ny omby ao ka. Za andeha hanao raharaha aloha alohan'ny hampianarako cours an'ireo ankizy haka-bac ireo fa mazotoa miasa ary ianao e! Rahariva indray izany. Io! Oay! Saika adinoko. Hoe ahoana ry Miarivola? Rehefa mirava dia avy dia modia fa aza miandry maizina any e! Lasa be mpanendaka be hono izao amin'iny lalana iny an! Hay ve! Ao fa tsy miandry maizina any. Vonjeo e! Vonjeo fa maty aho e! Vonjeo! Manindana wa! Mbola mitady! Mbola mitady ah! Mbola mitady! Mbola mitady ve teny e? Avelao aho e! Vonjeo! Tsy rarahako aho zany, tsy rarahako! Vonjeo aho fa vonoina e! Tsy rarahako an'izany e! Fa fa inona ary zany antso vonjeo be ato aminareo zany e? Fa misy inona ato e? Tsy misy idiran'olo angaha zany e? Tokantranonao zany, ary lasa mandeha any daholo fa lemako ny tamba-biriky aloha izany an! Ie, ka ianareo sady miantso vonjy no mitsoka kiolioka ka ahoana moa zay no tsy ho taitra e? Ah, marina mihitsy zany tenin'i dadan'i Francia zany e! Ary rehefa tsy zakanareo le rano mafana de ajanony fa aza mifanakorotana ohatr'izao rangaha, tsy revenay mihitsy zao. Ka inona moa zany no ahatongavana aty am-baravarako inona an? Zanako mikopahy aty am-baravarako zany an! Eh, avelao iny fa aza manao an'izany e! Tsy mety izany miandry izany. Tsy mety izany raharaha, tafa miala, tafa miala, tsy tena maty koa may. Elah manakorotana fiarahamonina indray zany miseho be vava a! Akory rangahy tsy ataony lava tsisy matahotra an'lah zany eto. Raha misy le tiany mamy de zefa mainty eny ambany atsimo zay a! Izy no tena mpisotro. Fa izy le rehefa mamy de matory fa tsy manakorotana ohatr'izao ataonareo zao a! Aa andao rangah hody a! Mandresaka be le mifamaly amin'ny adala, andao hody tsika. Iza no efa tena lasa adala amiko? Inona koa moa no idiran'lah amin'izay raharaha tokantrano ny bandy e? Eny ary ka! Mampime koa reto ry dada a! Fa inona izany ry Francia? Fa tsy vao alina ve hoa Ravaratra sy ny vadiny no niady be tao e? Henoko. Izay ange no nahatonga an'ilay antso vonjeo be alina iny amiko e. Tsy jerenao ange ry zareo fa mifampisakambina be handeha hisotro kafe maraina etsy ampita etsy e! Iny mihitsy ireny ngamba. Dia tena mahagaga ilay olona amiko. Ohatry ny maty miaraka amin'ny voalazanao tokoa nefa dia mahatezitra koa amin'ny lafiny iraika. Eny hoa ry dada. Fa handeha hianatra amin'izay aloha za fa sao dia tara ka. Mandehana zanako ô. Mazotoa dada a. Mazotoa mianatra koa ny zanako a. Eh! Avia aloha ianao mba hikôziko zavatra. Ahoana e? Nareo zany anie ohatry ny efa katy sahady indray e! Zao fotsiny zavatra teneniko an'lah. Aza mba manavakavaka rangaha a! Asehoy rangaha ny tena fihavanana a! Tsisy manavakavaka izany rangaha eo Ravaratra a! Mazotoa aloha fa za mbola maika ka! Ka zay nge le teneniko hoe manavakavaka ialahy sady miavonavona a! Tandremo fa malama maina ny tany a! Zay no tena kôziko amin'lah zay! Ndraso aloha ndraso aloha tsy azoko a! Ka tsy voatery ho azo zany rangaha fa tany aloha mba asio an'izay misy any aloha mba iarahana mifandrombera e! Ho mariky ny tena fifankatiavana izany baina. Ka za io zao tsy manam-bola na ariary aza ko. Ka afaka hividianana vola raha tsy manana fa mba fotana. Aa tena mbola maika Ravaratra, tena maika be aho io. Hay zany le mitakosona amin'ilay mihitsy no ohatran'ny tsy mety amin'lah a! Fa le olona moa zany ohatranareo ny biby sa inona e? Ah tsy zany kosa le izy Ravaratra. Mbola ho azoko rangahy lah bandy miseho miavonavona. Za ze fandraisanao azy ihany e! Ô ry dada a! Ahoana anaka fa misy inona e? Ka misy miantso vonjeo be indray nge any e! Tena miady mifamono ao indray ngamba hono Ravaratra sy ny vadiny. Avelao hifamono ao ka tena mandreraka. Ahoana ry dada? Ka efa ho lava re anako. Jerenao fa tsy mahataitra ny olona intsony anie ilay izy e! Androany indray izy miady mifanaritaka. Dia ampisomaina izy efa fampisakambina indray miaraka andeha hisotro kafe. Dia fanakorontanan'olona fotsiny izany hozy dada? Azonao tsara izay mihitsy. Dji, fa angoron'entana ao izy ity anao ry Estelle? Ody ako. Ody? Efa tsy rariny loatra ny ataonao anah rangaha ty a. Niezaka nandefitra ihany aho hatramin'izay fa androany kosa tena hody aho. Tsy hanambady anao intsony aho. Hum. Fa inona anefa ny fahadisoako ary hozy ianao e an? Inona? Inona amin'ny ahoana ve fa ireny raha mahita ireny ny ditranao ko. Sady mamy lava ny mpamono vady. Tsy re ange fa mifotsy daholo ny tarehiko nanaovanao azy e! Za tsy hiaritra an'izany intsony fa hody. Hum Estelle, inona ary ity? Ny zavatra tsy azonao ange dia izao e! Inona e? Ny tokantranontsika mihitsy no misy manao be korontana. Dia izay no mahatonga antsika miady lava io ko! Lazaiko anao fa za le mamo ireny ange olona tsy tokony hanimba zavatra sy hamono izany e! Fantatrao hoe tsy tokony hanao an'izany ianao ko maninona no atao an'izany ihany ary e an! Ka mety asian-dry zalahy rongony angamba ny toaka sotroiko dia izay no mahatonga an'izany. Humm tsy misy an'izany fa ianao mihitsy no efa ratsy toetra e! Humm tsy ratsy toetra izany aho ry Estelle a! Tena manome toky anao fa tsy hikasi-tanana anao izany intsony. Fa tena ny fonao nefa ve izany? Tena ny foko akia izany ry Estelle fa inona ary ity e? Eny ary ko, ao fa tsy handeha aho izany. Manantena ny fiovanao aho izany an! Matokia ianao e! Ary ohatran'ny tsisy laoka maraina ange aho e! Nisy tao fa nariana omaly hariva daholo. Aa, ity ny vola dia mandehana aloha miantsena vetivety e! Ravaratra, fa inona izany ilay iantsonareo ahy aloha e? Inona? Ty aloha masaka, lokon'ny sako dia teo vera dia mandraisa fa aza mihafahafa. Mazotoa ianao fa za aloha dia tena tsy mahavoa an'ireny aho ka tena miala tsiny. Ay! Matoky aho. F'elah nga zany rehefa mba misondrotra kely sy hoe manamanakarena kely eto amin'ny tanàna dia hiseho hanavakavaka ny olona ohatr'izao? Ravaratra, Za anie tsy nanavaka e, fa hoy aho hoe mazotoa. Ka rehefa tsy misotro ny fisotronay rangahy dia efa manavakavaka izany amiko an! Ka samy manana ny mety aminy io rangahy ty a! Tsy ianao mihitsy no andeha handidy ahy amin'izay tiako an! Tena miala tsiny e! Toa mba miseho azo masina nefa tsy hiakatra velona any an-danitra akory. Eny e, ka na hiakatra velona any an-danitra na tsia, tsy misy idiranao izany e! Tsy iainako izany. Hum, miseho be vava ialahy fa mbola hahita ny tsy fahita ialahy indray andro any. Tsy maninona izany e! Ty aho eto ary potseo ireo voamasoko ireo raha tsy hisy zavatra hanjo an'lah indray andro any. Mahamira vava anie noho izany e! Raha maninona maninona aho dia tsy miala aminao, izay ihany ny ahy. Ary mafana ery anie izany resakareo ato izany e! An? Fa ohatran'ny tsy milamina eto amin'ity rangahy ity e! Aa aleo andeha fa resaka mandany jiro fotsiny ny azy, aleo andeha. Ya gaga Roméo a! Andraso rangahy dia miaraka moa tsika izany. Mandreraka ka. Aleo rangahy izy andeha fa misy zavatra kôziko olona aty. Inona izany Ravaratra? Sady nareo ohatry ny efa akaiky dia mahakamo ange le miresaka aminareo mba marina mafy koa e! Zao no teneniko olona a! Hay hoe ahoana? Za mbola tsy tena akaiky teo fa nisy an'ireny dia niakatra ho azy. Za na mandray an'ity mafana ity aza dia za bandy misaina e! Ny ahy io zany dia fangalana hevitra fa tsy hoe ditra akory. Kôziko ao milaza ny tena zay ny kôziko. Ela be zany, inona le zavatra tianareo resahina fa ohatran'ny manao aller retour fotsiny ange le resaka e. Eh, mitandrema elah ndry ô, mitandrema elah fa tena ratsy iny Roméo zazankala Francia iny, ratsy. Fa inona aloha zany le resaka nifanaovanareo teo ka an? Andraso aloha namana, ao aloha mandraisa kely, teo vera de mazotoa aloha. Fa zao Ravaratra a, androany fotsiny aho nisotro an'ity fa amin'ny manaraka dia tsy ho azonao mitondra izany intsony a. Hein! Sao mantsy ka zatra ny lalan-drinina amin'ity manerinery olona hisotro ity nareo dia efa miteny aho zay! Ka ny ahy zany tonga dia marina ny lazaiko e! Tandremo ianao fa misy fahavalo mikendry anay ato amin'ny tanàna. Ravaratra, fa tena marina ve aloha zany e? Dia iza? Ho hitantsika eo ihany izy fa mitandrema fotsiny ialahy zay! Mazava aminà zay? Ah, terre kary aloha ampio any ity voatra terre matsiro zany tafatafatsika roalahy zany e. Io le sergil de manova an'izay lany. Amin'ilay ragaravaratra tena amin'ilay. Fa zao fotsiny e. Ahoana ozy izy nareo? Tsika mpinamana zary tokony hifanafinafina zany e. Tena marina zany e. Toerana mahafinaritra ka le fiarahana ohatran'izao e. Ny ahy zany zao ny kôziko amin'lah a. Manam-bola aho. Dia 300 ariary ny volako ao, 300 ariary. Ka zany nareo efa tena olona manakaja za matoa manam-bola be 300 be zao fotsiny ko. Tsika zany a tonga dia tena tsy mifanafinafina mihitsy rangilo a. Ary ny nampinoako an'io vola io dia ao ambany ondanay ao. Ao ambany ondanareo ao? Fa nalemy. Ialahy ihany no itararako an'izany satria ialahy bandy milay. Milay ialahy. Za rangahy tena marina ry bainina a! Za koa manam-bola e! Vao avy nivarotra omby zao zahay andro maraina dia io vola io ndray kosa enina tapitrisa. Ka ny anahy zao ao ambany ondana ny vola. Ny anahy tsy ao ambany ondana ny vola fa natao anaty arina dia ao an-dakozia no nametrahana azy mba hialana amin'ilay mpamaky trano Ravaratra a! Hoy ity. Ahoana? Andao rangaha hody efa tena maizina. Za ve masoko nefa jambena tena ohatran'ny mora rotika. Oay! Tena misy olona mifamezivezy ange ao an-dakozia ao izany e! Aza hitako ka olon-dratsy izao. Ngilo a! Ngilo! Ngilo mifohaza vao misy olona tafiditra ato an-trano e! Misy inona indray? Mifohaza ianao aho fa misy olona tafiditra ato an-trano. Tsisy an'izany e! Ary aza mandrebireby fa manapaka torimaso fotsiny rangahy. Ka mety mpamaky trano ange izany e! Io hoe tsisy an'izany, matoroy nareo e! Ka tsy mandry amin'izany kosa ny saiko e! Dia mandehana zany ianao mivoaka irery any mijery an'izany fa za kosa aloha dia mbola manohy torimasoko soamatsara a! Ko raha tsy olona hamono tena aho aminao ko tadiavinao alefa irery any an! Aa dia aza be monomonona eo zany fa matory e! Hum, ianao ity koa toa tena lasa kizintina mihitsy ka! Hay aloha mandreraka tsinona ka! Avy aloha rangaha hatory zay fa. Dia gaga amin'izany zavatra lazainao izany aho ry Estelle a! Ka izany izao ny vaovao henonay vao maraina io ko! Hum, fa vola ohatrinona hono no very e? Vola 6 tapitrisa hoe ny tao? Vola vidin'omby hono. Hay tena vola be raha izany kosa ko! Tena loza izany marina! Dia nefa ange tsy niantso vonjy akory ry zareo farafaharatsiny fa mba nahafahana nanenjika an'izay nahavanon-doza e! Ka hoe mamo hono raha araka ny filazan'ny vadiny. Hum! Mamo izany dia tsy nahafoy ny tenany ko! Izay mihitsy! Ka tokony mampandre ny mpitandro filaminana ihany ry zareo sao dia mba misy hirika ahitana an'izany ange e! He! Izay aloha no tsy haiko e! Fa ndeha aloha fa mba sendra nandalo kely tato amin'ny Francia fotsiny aho dia kanjo moa nahita anao teto ko. Aa dia misaotra nampita vaovao ry Stella a! Zay ity vao hanokona sakafo maraina ko. Ataovy miadana re ry dadan'i Francia a! Zay fa ilaozana ianao aloha. Eny ary e, mandra-pihaona e! Efa niteny anao aho dia izao ny vokany. Izany rehefa mafy loha loatra rangahy ty a! Izao lasa mpamaky trano daholo ny vola tao. Ka iza moa no mahalala hoe hisy mpangalatra tafiditra ato e? Hatramin'izay tao foana ny fampirimantsika volako. Ka ny hadalanao no mahatonga an'izany e! Fohaziny impiry ianao dia izaho indray no trerominao. Hum, ka inona ary izany no atao amin'izany fa tena mivaky mihitsy ange ny lohako e! Ianao tena olona tsy misaina mihitsy e! Vola be ireny ve no ato an-trano dia matory no ataonao anton-draharaha fa tsy mba mahalala miambina? Ka mba tena niala vazony kely aho dia ohatran'ny tena rendrika e! Iza moa no nanapo hoe mamo aho kosa? Dia izao, rava daholo ny zavatra nokasaina hatsangana tamin'ireny vola ireny. Sa aiza ianao no hahita ny lonan'ireny intsony ka? Aa ka tsy maintsy ho fantatra ange izay tompon'antoka tamin'iny e! Aza miteniteny foana ianao e! Aza mihitsy ka! Hum, ho hitako eo ary izany ko! Izao a! Manomboka androany dia hanara-maso ny fihetsiky ny manodidina aho. Misy olona tsy milamina mihitsy eto matoa mitranga ny zavatra ohatr'ireny dia efa miteny aminao aho izay. Mpangalatra tsy azo, sarotra ny hamantarana azy e! Ka tandremo sao dia hanendrikendrika olona any ianao. Nini e, marina izany teninao izany fa aa, handinika tsara aho aloha e. Ela tena mafy e! An! Mivoara mafy, mivoara isany hoa, mivoara sa! Elah leroa tena mpangala-badin'olona eto elah a! Tena motsamotsamiko elah androany. Ary elah raha ohatra ka mikasi-tanana eo nefa dia volako mandehandeha, raha mandratra ahy eo lah, he! Dia hanatona dokotera dia haka certificat médical e! Amin'izay fotoana izay, he! Akoho matavy tena mendy zay isan'andro ny laokako. Mivoaka ao aloha ilay mpangala-badin'olona ity e! Orléans e! Efa te ho razana manko elah zany. Inona tsara hoe izany vavan'i lera avaratr'Andosy ity? Fa maninona an'ity ny dadako? Zany feo milay zaza tena rangahy nefa tsisy apoaka sady mpangala-badin'olona. Mangala-badin'olona amin'ny ahoana ary? Ahoana amin'ny ahoana fandana fo azy ny reny tena any am-pasana raha tsy ampy vady izy fa tsy mivadiko mihitsy ny tsy aiza mena a! Tena motsamotsamiko io dia efa mikozy aza e! Rehefa mamo ianao a dia mandehana mody fa miteniteny foana. Zanaka tsy mamo a! Fa masahy fampitana zao lehilahy zao a! Maharava sehatra zao dia lahy tsy azo tsindritsindrina eto an-tanana za mihitsy zao bandy. Aa mandehana mody rangahy ty fa mahakamo a! Za rangahy tsy hiala eto raha tsy mivoaka tao aloha mifanao ray sy ray ihany koa a! Tsy miala eto zany a! Zany ary ny ray sy ray tantara. Fa ahoana koa zany mamely tamiko zany a! Tsy mahay miaina. Tsy ampy ho faiziko tena fa mipetra tsara ry kala. Zakan'ny rivotra sy ohatran'izao ve? Dia zany koa ny fanampiny fa mbola mitady ary. Tena tsy manakivy zao tsony koa fa tena ohatran'ny mandeha marary mihitsy aho zany. Dia rehefa mbola tsy ampy dia efa ndriana ohatran'izao dia atosika amin'izay. Hay! Tena mbo mafy koa kala tsy valala iny. Tena daraboka aty anaty ranom-potaka ny bandy. Kay kay kay. Ny andro koa ve efa maizina. Mavesatra be zany lohako zany. Zay e! Dia tongava indray rahampitso an! Amin'ny ora ohatran'izao raha mbola tsy fay. Zay! Ary angaha lasa mandray an'ity zava-mahery ity koa ny bandy akamako? Tena lasa mamono eritreritra amin'ity aho. Zany an? Akory nanomboka hatramin'ilay niarahantsika nisotro farany iny angaha dia ohatran'ny lasa tsy miasa tsara ny atidohako raha vao tsy mandray kely azy. Bravo! Manana manala izany tena bravo! Ary Solo, vono ara-varatra. Oe. Ary voatoko hatramin'ny teny anarana hono ara-varatra. Oe. Fa tena marina daholo ve ireny kaozinareo tamin'ny voalohany ireny aloha e? Tena marina io Tena marina a! Raha tsy matoky anareo dia averaverao any aloha ny ankizinareo fa dia lasa sasany any tena mba paozy. Tsy azoko fa ahoana aloha zany no mahatonga anareo miteny an'izany ka? Tsy azoko. Zay nge no mahatonga an'ireny ady be eo aminay ireny e! Zay no mahatonga ny vadiko iny voavonovono satria efa arako le fikan-dry zareo rehefa tsy eo ny bandy. Tena marina ve zany Ravaratra a? Raha vao efa nandeha tao aminy tao ny vadinareo dia mihevera tsena fa efa azony zay e! Marcel. Mpanao ody fitia. Gaigy lahy be io hatramin'izay tena nahafaty ny vadiny izay. O Ravaratra zany ve tsy tena loza? Efa fantatro, efa fantatro. Amboary ny saina fa ny ahy zao Rafotsy a, efa mpanasalama sy mpikarakara sisa ny ilako an'io fa tsy mila an'io intsony. Aleo amin'izany aho. Fa tena masoko zao mihitsy ange no nahita azy nivoaka avy ao an-tranon'le Romy Romy iny. Aiss. Nareo koa efa tazako avao koa ny vadinareo ko. Ka nampianatra korontala français ange no nandehanan'ny vadiko tao aminy e. Kanefa raha ny fandinihako an'izany zavatra lazainareo izany, zavatra hafa tokoa izany no ataony any. Jamais za maherezako. Inona moa zany? Ny anay aloha efa misy solony fa ny anareo no tsy fantatro. Ka mbola ho eo teo zany e. Fa tena ohatran'ny manary mihitsy angaha zany lohako zany marary e. Aleo aloha ambosaka kely amin'ity fa ohatran'ny tsy ampy dose mihitsy izy teo ka. Aza mihafafa rangilo a! Aza mihafafa fa any ny anona fa ny harena mila. Marina izany. Reo reo rangahy ny tsaky tonga dia tapery fa tsy ny ahy ok zay. Ok zay. Miandry andro fiakaran'ny maripana sisa dia ok. Ary ohatran'ny efa manomboka katra izany zoky e. Ohatran'ny laozako. Ary andoha hody amin'izay na izany fa ohatran'ny hanahirana. André, fa ahoana kosa izany mikasi-tanana tsy amin'ny antony izany ka? Fa ahoana izany e? Tsisy fanazavana fa raofy ny entana dia lasa mody zao dia zao. Hum, aza be famaliana, arao fotsiny ny teniko raha tsy te ho faty a! Ary malakilaky e! Raofy ny entana dia lasa mandeha, tsy hahita anao mijanona eto aho na indray minitra aza. Ah, aleo arahina rehefa izay no mety aminy e! Lasa koa, arao fotsiny ny teniko. Oay! Ohatran'ny misy setroka manefotra be anie izany ry dada e! Tena may ny trano! Izany ve? Eny tokoa, da tena misy mandoro ny tranontsika ka! Dia inona no atao ry dada a? Ho faty eto ange Ah, isika! eny e, fa na izany aza dia aza mikoropaka aloha rehefa misy ohatran'izany fa mety fomba fanairan'ny olon-dratsy anao fotsiny izany ka rehefa mivoaka ianao dia andraso ny eo am-baravarana dia vonoy. Ka inona re no tokony atao ry dada a? Andraso aloha, aleo mivoaka moramora dia miantso vonjy. Dia daholo ny vita vanona sao dia efa misy olon-dratsy miandry ao an! Mino aho mantsy fa afahana io anaka, tsy misy afo tongatonga ho azy izany mantsy e! Tsy maintsy za zany no mitery ronono omby manomboka izao satria miaro vola iny izao raha tsy mahay miheno iny dia voatery tsy maintsy miroanana ko. Hum. Aleo avy dia hoentina ny fitaovana fitatazana sy fasiana ronono fa sao dia elo aza ny omby miahaka eto raha tany fitery ronono. Eh, ohatry, ary ohatry ny tsy mihetsika intsony ange izany omby izany e! An? Tena tsy mihetsika intsony ity fa maty. Very ary fananako. Lozina re ty e. Tena namaly faty izany le Roméo Ndozy iny matoa vitany hatramin'ny nanapoizina ny oloko. Hein! Tena tsy manaiky an'izao kosa aloha e. Ho hitany kely ny hahazo azy. Hein! Lasa. Lasa aloha fa ohatran'ny misy rovitra akanjo voasaringotry ny fantsika amin'ny valan'omby ange io izany e. Ee. Tena an'i Roméo mihitsy angamba io. Hein! Aleo aloha ampirimiko tsara ity fa mbola ho dinihiko tsara eo amin'ny manaraka. Ary tsy maintsy tratrako izay tompon'antoka tamin'izao fahavoazako izao. Tsy hamelako fa tsy maintsy matiko. Hum! Nareo zao ty ato anaty fahasahiranana amin'ity tranonareo may ity e! Za mbola saika hilaza vaovao hafa ihany koa dia ahoana angaha izany e? Tena lozako a! Tena sahirana tokoa aloha e! Nefa atao ahoana fa izao ny zava-misy dia atrehina e! Fa inona anefa aloha ilay vaovao e? Sa toa mibaby entana be ianao izany fa fa andeha ho aiza ry Miarivola a? Humm, andeha hody any aminay aho satria efa noroahan'ny vadiko. Izany ve? Izany. Fa inona no antony ka? Nareo anie ohatran'ny toa tsy mba mpiady mivady izany mihitsy kosa e! Ka tsy nilaza an'izay tena antony izy fa dia izay fotsiny e! Dia ahoana izany nefa i Francia izao tena mbola mila ny fanampianao azy amin'ny fianarany a! Araka ilay nifanarahantsika iny moa e! Ka izay mihitsy no antony nahatongavako eto hoe tsy afaka mampanao cours azy intsony aho izany manomboka eto satria izao efa handeha hitanareo izao. Hody any aminay mihitsy aho fa tsy hijanona eto intsony re e! Or Miarivola, fa angaha dia tena tsy azo nalamina mihitsy ilay tokantranonareo e? Sao mba misy azo atao ihany re ry Miarivola? Ianao marina. Tena mila ny fanampianao anie ilay zanako e! Nareo rahateo a, efa tena mahay manazava lesona hono. Satriko tokoa ange e! Saingy ny vadiko nefa mandroaka ahy dia tsy hitako re izay atao e! Sady tato ho ato izay dia mamo lava miaraka amin-dRavaratra no ataony anton-draharaha. Tena leo aho ka! Dia dia ahoana izany ny zanakao ka? Mody miaraka amiko izy ka! Efa nasaiko nijery fiarakodia any amin'ny stationnement any izy. Ka zao ary e! Aleo asaiko mifampiresaka vetivety nareo sy Francia e! Dia ianao mahay manazava aminy ny zava-misy ko! Ie, tena izay tokoa ary no tena mety e! Ka mety tsy hifankatratra intsony tsika fa za koa mbola eto am-panarenana an'izao fahavoazana izao dia mivezivezy be fa dia veloma izany raha tsy mifankahita intsony tsika ry Miarivola a! Eny ary ry dadan'i Francia a! Veloma dia aleo asiana fifandraisan-tanana ihany fa mety tsy hifankahita intsony tsika mantsy. Tena lavitra mantsy nge ny misy anay e! Dia mirary soa dia mandra-pihaona Miarivola. Hum! Hitanao amin'izao ry Ngilo, izao zava-misy efa tsy takona afenina intsony ny nataon'ny vadinareo sy Romy. Rariny mihitsy aloha ny nandroahako azy e! Hein! Dia jereo nge ireto tanana fa dia mifamikitra mafy ery e! Amin'izay dia eo an-tokotaniny izy ireo izao. Raha hoe any amin'ny takotakony ireo tena mino ahy fa tena mety zavatra hafa mihitsy no miseho an! Fa tena mahaletra mihitsy ry Ravaratra e! Sady efa novakian'lery ny tranoko, nangalarany ny volako, dia nadalainy koa ny vadiko, ary ngaly ity vitan'izany ihany e! Fa mbola nisy inona koa ry Ngina? Namosavian'lery koa ny ombiko dia maty! Izy daholo ve izany? Eny hoa! Vao avy nitady mpivaroka eo izao handefasana azy inge e! Kay moa tsika sy elah mifanena eto ko! Hum! Za aloha dia tena teneniko anlah fa fa ela aho no tsy faly tamin'io mihitsy e! Fa za efa ela no nahatsikaritra fa za moa rehefa miteny dia lazainareo hoe vavan'ny mamo e! Zao nareo zao mahita tsara! Ah ka tena tsy lefiko intsony fa rehefa tsy maty tamin'ny trano iny izy ah! Dia mila itadiavana hevitra hafa indray. Tsy maintsy matiko ireo. Tena marina e. Ao fa Piccola. Ay. Hariva ihany dia milamina mampaky. Ratsy leroa. Ok ary. Gasy Titan Taragasy. Fa hanao inona aty aminay amin'ity hariva ity ianao? Ka misy olona roalahy miodiody ange akia ao an-tranonay ao ry Francia e! Te mahatahotra akia za dia izay ny antony nandehanako aty aminareo a! Izany ve? Fa ny vadinao angaha tsy ao e? Dia ny zanakao koa ahoana? Tsy ao izy ka! Ny zanako marary lava miditra indray dia nalefa any amin'ny bebeany any. Ny vadiko efa haiko hoe mamo indray angamba. Sady izy ity le ngilo ity zao lasa miara mamo foana isak'hariva izao. Ka raha izany dia zarako aza nisy anao izany ko. Mba misy namana aho. Fa dadanay mantsy mety mbola alina vao ho tonga eo. Fa lasa aiza dadanareo? Lasa nividy fitaovana hanarenana an'izay ampahana may tamin'io trano io izy. Hay, ity lozako marina. Tsy tokony niteny aho hoe tsy ao dada kay. Tsy fantatro mantsy izay tena tetik'adin'itony olona itony na dia hoe efa mifankazatra aza. Hay ve e! Fa izao angamba no mety e! Hoe? Avelako ato ambany ianao dia miverina midina aty aho rehefa avy eo fa za aloha izao mbola andeha hianatra lesona any ambony. Ee, tsy maninona ka. Sady za anie tsy haharitra ela fa rehefa tonga ny vadiko dia mody aho e! Dia ahoana izany ny ahafantaranao hoe efa tonga izy ka? Ka tsy maintsy hiogaoga eran'ny tanàna iny rehefa akaiky ny trano eo satria tsy maintsy mamo indray iny dia izay no ahafantarana azy akia! Eny ary fa io ny commande-n'ny télé raha te hanova canal hafa ianao e! Dia izay aloha fa lasa vetivety a! Misaotra betsaka akia! Za dia tsy mihafahafa fa efa mpiditra matetika ato aminareo ko. Moa tiako koa moa manaraka an'io série mandeha amin'ny télé io. Eny ô! Ah, zao ny paikadintsika. Ao amin'ny efitr'ikala Francia tsika miditra voalohany mamaly faty. Avy dia poirintsika amin'ity bara mena ity ny varavarana. Rehefa vita izay dia ny iray manampina avy hatrany ny vavany, moa ny anankiray manapaka ny jiro. Hay voaray aloha izay e! Fa andraso aloha! Ahoana? Tonga dia vonoina sa mbola lalaovintsika kely aloha ny vatany ka ha? Za ohatran'ny mbola malemilemy mitoaka fa raha mahavita elah dia ataovy e! Sady valifaty tamin'ny ratsy rehetra nataon'ny dadany tamin'ahy anie ve marina izany e! Ao! Araraoty amin'izao izy resto izao dia aty ny jiro! Avy dia tapenaro ny vavany fa izany any an-tranony. Zay. Dia rehefa vita izay nataon'lah dia omeo aty amin'izay ilay famaky nanapahako ny tendany. Pio kely aloha iretan'ilay jiro fa maizina loatra ry maizina. Ka tsy tadidiko tsy tadidiko tampoka teo ange ity misy amin'ny fandrehetana azy e. Aleo avy dia firaiko amin'ny maizina any rehefa tsy hita ilay izy. Hisakisahala fa sao dia pitiahan'ny raha eo a. Eny ny tena dia veloma mandrakizay e. Ah, hitako tampoka ilay jiro e. Aleo arehitra aloha ahitana ny fahavoazana. Oay! Aza hitako aza mahita fa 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 masoko ve no mamomamo sa i Estelle ity? Fa atao i Estelle ity? Aa! Tena ny vadiko no vao niviravirain'ilay zalahy ity! Loza loza ray loza roa! Fa inona koa ary izany no nataon'ny vadinareo aty amin'ny andro alina e? Tsy azoko koa Tena tsy haiko e! Fa tena vadiko ity voakapan'ny famaky ity e! Fa ahoana koa ary izany? Ndao aloha entina alefa malaky dia malaky ty haingana lahy. Tena tsy notosiko ty Tena zava-doza ity marina mafy. Ay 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 tena loza ity. Fa tsisy naheno ve aloha tsika teo ha? Ah ohatran'ny tsy nisy kay. Francia! Francia ô! Voyant fa efa tonga e! Ohatra, atao misokatra ho azy fotsiny ange izany varavarana izany e! Ohatra, fa, fa inona ireto raha be eran'ny trano ireto e? Ny zanako marina. Francia! Francia ô! Ty aho dada a! Aiza ianao e? Fa misy inona? Azafady fa nianatra lesona tany ambony izaho dia nijiko avy any ny varavaram-batra. Ny zanako. Fa misy inona ry dada? Francia. Oay! Ary nankaiza i Stella tato? Ary ahoana koa ireto rà be miparitaka eto ireto? Francia, fa inona marina ny zava-nitranga tato e? Tsy fantatro. Izaho izao dia nihevitra fa nisy namono tato ianao, saika tapaka ny lalan-drako marina. Ny fanjavonan'i Estelle sy ny fisian'ireo rà ireo aloha izao no tsy haiko fa avy niresaka taminy aho dia nidiako ny varavaram-batra ary navelako teto izy satria niahiahy izaho hoe sao dia misy teti-dratsy ao an-dohany. Hum. Henoy fa tantaraiko an'i Dada ny resaka nifanaovanay teo. Dia izay sy izay ilay izy ry Dada a! Tena mahagaga izany ka! Aa! Aleo andrasana ny rahampitso maraina dia ho hita eo e! Aleo tena hamafisina avy aty anatiny ny trano ka! Dia ireo rano miparitaka ireo izany aa! Mba fafao fa tsy tsara ny hisian'ireo eo ka! Fafao hoe Francia a! Ka mety zavatra hanendrikendrehana antsika ange izao ry Dada e! Izay aloha ny fahazoako azy e! Soa ihany aho fa efa mailo. Hum! Ka raha izany a! Aleo jerena dia fafana aloha izay rano mitete eo ivelany eo. Isika tsy hanaiky ho voarohirohy amin'ny endrikendrika izany ka aleo mailo an! Tena marina mihitsy izany. Olona efa tsy ho avotra tsony moa izany maninona raha avarina any an-drenirano any e? Sady olona mampirafin-doza io ko mbola hisahirana anareo eto ihany sy. Dia iza intsony amin'lah aloha izany ny hanasa ny lambako sy mpandro any na ray maty io a? Aha, tena ohatran'ny mangatsiaka be aza izany fa tairo aloha omeo akanjo mafana any e, tairo aloha. Kay kay kay, tena tia gobsa be aza izany fa ahoana koa ary a? Mandehana jereo ambany fandriana ao na ao amin'izay ahitana azy eo fa za aloha andeha hamonjy. Aiza ho aiza amin'ity trano mikorontana ity izao no nahitako akanjo mafana? Sao aloha karohako ato ambany fandriana ato raha izany. Ah! Io kosa eny misy harona. Mety misy akanjo ao. Fa tsy ity ve ilay alina nisy ny volana very e? Ndraso e tsy loviko tsara amin'ity jery ity e! Hum! Tena izy io ka! Ndraso, ary aleo jerena izay ao anatiny e! Hum! Misy akanjo eto ambony. Euh! Oadray! Fa, fa tsy ity akanjo ity ve izany ilay voasaringotry ny fantsika tary amin'ny valan'ombiko tary e? Ah! Tena tsy diso ny fitadidiako ka! Tena izy ity! Hum! Ary andraso hoe avoaka daholo izay ato anatin'ity harona ity. An! Jereo eny fa mbola misy vola. Tena tsy mazava izao an! Ah! Andao aloha entina any amin'ny hopitaly amin'izay ity marary ity raha efa nahita akanjo mafana ialahy. Azafady aloha re olona a! Aleo entina any amin'ny hopitaly i Stella fa tena maratra be anie izy e! Aza misahirana amin'izany fa mety efa tsy ho avotra intsony aho. Tsia ry Estelle a! Tsy maintsy tsaboina ianao! Aa! Aleo aho mba hiteny farany eto imason'ny ray tanàna e! Ny antony nandehanako matetika teny aminareo dia za tia mijery tantara mitohy amin'ny fahitalavitra. Fantatrao tsara izany Francia. Tsy araka ny fiheveran'i Ravaratra sy Ngilo hoe miaraka amin'i dadanao izany aho. Ary na i Miarivola aza dia fantatro tsara fa tsy niaraka amin'ny rainao izany fa endrikendrika noforonin'i Ravaratra kahalana anareo ireny rehefa tena nodinihako taty afara. Zay fa veloma. I Estelle! Estelle! Andray! Tena tsy mihetsika intsony izy. Hay ka zany ny marina. Tena mpamosavy elah Ravaratra. Mpampiady olona, mpandainga. Vao efa tratran'ny lalin-taingim-pasana angaha zany ny hoe mpamosavy a mpamosavy? Ah mangina rehefa tratran'ny marina lesy a! Mangina! Tsy azo lazairina zany rangaha vavako fa tsy maintsy miteny aho manoloana ny fanendrikendrehana ahy e! Mitrokitroky ny lahy koa boboka toaka sy rongony miaraka amin'lahy dia zao potika zao ny fiainako a! Efa nampiditra zany tao am-bavan'lah fa aza mifanome tsiny. Dia rehefa nanomboka mamo aho dia nifafazan'lah lainga amin'izay hisarahako amin'ny vadiko. Tena mpamosavy elah mpamosavy e! Raha kolo ty zany tsilo a! Elah angaha moa zazakely ka tsy hahalala ny tokony ataon'lah? Na zazakely na olon-dehibe ity tsy aferan'lah zany a! Fa ny fantatro ary dia olon-tsy vanona nareo e! Ianao no nangalatra ny volako 6 tapitrisa, porofon'izany le arina sy ampoule tratrako tao ambany fandrinanareo. Dia avy eo Romeo sy Francia no lazainao fa nangalatra azy hein! Maninona tao e! Zany e! Dia zay, nentin'ny hamamoana rehefa nivokitan'ny lainga dia lasa nandoro an'iny tranonareo mianaka iny Romeo sy Francia, zay no tena marina. Hum! Aiza izany ny anton'ireny filam-bany nataonareo taminay ireny e? Eny e, fa tsy zay ihany koa nge e! Fa mbola misy inona koa e? Mbola misy. Varatra no nanapoizina ny ombiko, dia lazainy fa ianao no nanao azy Romeo a! Ka nanao valifaty zay. Niresy ny lahatra aho ino an'izany ka Iny izay niaraka hamono an'i Francia iny ny alina. Hum hum kanjo moa Estelle vadiny ihany no voavono sady voaolana tao an-tranonareo tao dia izay ko. Tena tsy rariny kosa izany ka! Tena marina moa e! Tsy mety kosa izany e! Afaka manampatra ny hatezerako amiko nareo avy eo fa aleo aho mba hiteny e! Marary loatra ny foko. Eny e, marina izany ry Ngilo a! Voaporofo anefa fa izy nanapaozina ny ombiko. Porofon'izany an, le akanjo nanaovany an no saringitin'ny fantsika teo amin'ny valan'ombiko iny. Ny vadiny rahateo koa moa efa nanamarina an'izany e! Ahoana izany ry le rangory fotsy ny afo ty a? Iza izany no tena ratsy aminareo ka iza oa? Menatra anareo ary izy mianaka, tena menatra e! Noho ny sain-dratsy nomen'ity olona ity ahy no nahatonga azy izany hoe menatra izany. Menatra aho e! Mifona aminareo aho eto imason'ny mpiara-belona. Tsy maintsy hamaly faty aho noho ny fananako sy tokantranoko simba noho ny hakasoparana sy lainga nafafin'ilay rangahy io tamiko e! Ee, ataonao inona iny kibay iny e? Avelao fa tsy mety anie izao e! Aleo ny lalàna no hanafay an'izay nanao ratsy e! Ao re olona a! Tsy voatazoko mihitsy ange ity e! Ampio re olona! Oka ry Nkilo a! Ô ry Nkilo a! Maty aho! Mifona fa mety ho fankahalana be faty ny fitsiana ahy. Ny ratsy toetra sy ny fialonana. Dia namafy lainga teto an-tanàna mba hampikorontana anareo. Mifona. Andao afatory ireo olona. Mety ny mpitandro filaminana fa mpamono olona. Mpamono olona aho e! Sao dia namono an'ilay rangory fototry ny afo teto. Tena mpamono olona aho izao. Tena aleo mihitsy ianao afatotra sao dia mitady hitsoaka eo a! Aleo samy hibaby ny ratsy nataony ny tsirairay. Ah, tsy hitsoaka izany aho e! Fa mialohan'ny hitondrana any amin'ny mpitandro ny filaminana dia avelao re aho mba hiteny kely e! Tandremo re olona, tena tandremo ny honohono a! Tandremo ihany koa ny mihaino vavan'olona tsy misy porofo ary tandremo ny mifampitakosina amin'ny olona efa hita hoe ratsy fomba fisainana eto an-tanàna. Tandremo fa zavatra ohatr'izany no miteraka an'izao zava-doza eto izao. Dia aza maivan-doha ohatr'ahy nareo ry tanora isany a! Mba manadihady tsara rehefa misy zavatra miseho fa tsy avy dia baikoin'ny zava-mahadomelina fotsiny ka lasa manaotao foana. Zay fa dia andeha hamita ny saziko aho e! Gasy Titan Taragasy. Rangory, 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 fototry ny afo. Nosoratan'i Aloka Miserana. Rahavahatra no faly, Ngilo no sinezy, Roméo no Rakoto, Francia no Ony Mihajanirina, Estelle no Niravo ary Miarivola no Anjariliva. Nandray feo Tovo Razanamamonjy, nanatontosa Bruno Rakotomalala.